Bijouterie Pantso manolotra anao ny Logité. Izy ny Logité miaraka amin'ny Ice Pop Drinks. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Wambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie, miaraka amin'ny Logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany Logité, miaraka amin'ny Extra Propre. Extra Propre, tompiny fahadiovagna. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Socavitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny Logité. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet. Top G, tena top. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Fanmiaravanao tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao tompoko lahy sy tompoko vavy ialanatsiny ny fahatarana amin'izao takarivan'ny fatelobefolo ny volana novambra sy 17 sy 20 izao indray tao vetrany ary ny lohatenin'ny vaovaotsika. Lehilahy karana 5 taona mitondra ny anarana Rajana Mostafa no nisy nitifitra tao anaty fiarany teny Ambatobe io maraina io. Efa voasambotra ankehitriny ilay lehilahy tomponantoka tamin'ny fampelezana zao momba ny vaksiny pesta izay niteraka korotana ny herinandro lasa teo. Lasa ny chaîne mpanakanto malagasy ny amboaran'ny mpanakanto vonisonitra aty Afrika. Lavin'ny ministry ny angovo ny filazana fa isy fandroana fahobe ho atao eny anivon'ny Jirama. Nitrangana ururu tamahery vaika atao Iraka ho Maliala 20 sy 300 ireo namony ainy ary mahery ny 500 sy 2,000 ireo maratra. Ankafaliana no iarahana aminao atao anatin'ny Logité asaina ampanajany ianao iaraka aminay hatramin'ny farany. Anaraka ireo vaovao mikasika ny kolotsaina isika sy ny oyanao ary ny zanam-pandaharana hafakely ao anatin'ny tapany faharoa fa zao dia ny tenako sy Pierdine Razafintramana no iaran'olitra aminao ny actu sy ny la une. Fifampitifirana tranga teny Ambatobe io maraina io. Lehilahy karana iray 5 taona mitondra ny anarana Rajana Mostafa no nisy nitifitra tao anaty fiarany teny Ambatobe io maraina io. Naratra mafy vokatra izany ilay lehilahy ka niteraka loza-pifamoivoizana teo ampitsoahana ireo mpitifitra azy. Miendrika valifatina fanafiana ilay fitifirana anarana efa fandreny mpitandro ny filaminana anaty raramaro ity lehilahy ity raha araka ny fanadihadinana nataon'ny Jerry Edouard Sidol farakotony aina. Tahaka ireny tao anaty horonan-tsary reny, olona miisa roa nitaingina motocross no nitifitra ny Rajana Mostafa karana 5 taona. Ty fiara ody miloko volondavenona ity no nentina ary norarafan'ireo olona tamina basy mahery vaika ilay lehilahy hita teny ny vodim-bala miisa roa. Ino ny tirony voaloha dia aveo parabrisy dia aveo ilay chauffeur atao anatiny. Dia taizany naratra ny an'ilay tamin'ny party avy aty Masoara tonga dia goaka. Zany hoe manakilaky be zany fisehoan d'action. Rapide be mihitsy ny fisehoan d'action teo. Zay moa samy taitraka sa zay mbola zatra mbola tsy dia fanalivony nisy le akivavy teo ananany teo no dia nisy le ramatoa zay nitondra zanak'izay no nikikika be le zanak'e dia le reno sy le zaza mbola tsy fantatra hoe tena ahoana ny fiala zaza satria le zaza io no teo akaikandry zareo. Dia zareo le taingana motera ke mbola niklaksona le olona le ohatrany hoe mibahana anazy. Reny hoe klaksona hoe mangalasy izy. Izy tsy nanana basy zany fa vao vita iny dia lasa zareo dia tiany tery vodona 183.
nanapaka ny arabe midina anambadibe mivoaka nanala mihitsy ny loza amin'ny famovoizana nateraky ity fitifirana ity ity afa tsy manana réflexe io maka sisiny tsara atiana maka sisiny tonga dia izy na le olona mitifitra ary zany tsy hita fa misy bandy manana sariny tonga teny an-toeran'ireo polisy ny sampana eloka bevava nanao ny fizahana ifotony fantatra fa tsy vahiny amin'ny fandro filaminana ity anarana ny Rajanna Mustafa ity efa nanana rara tamin'ny taona 2014 resaka fanondranana volamena sy bomba vita gasy no niatrehan'ny fitsarana niaraka tamin'ny rahalainy sy ny fonjany tany tsy hafa tamin'izany nanonona anarana mpandrarakarana nilazaina fa ny fofony ainy Mustafa Rajanna teo aniatrehan'ny mpanao gazety ny mpisolo vavasy tamin'izany ireo anarana voaton'ny mpisolo vavy ireo anefa no nisy nakakeriny indray tamin'ny taona 2014 mbola misy raha hafa na vororoa ireo fianakaviana roa ireo tamin'ny taona 2014 valifaty ve izany ty fitifirana naseho teny Ambatobe androany ity sa fanafiana fotsiny ihany miraviravitana nampitandro filaminana noho ny fifanafian'ny samy karana Vavao makasika ilay fampielezana tsao momba ny vaksiny pesta kosa indray izay niteraka korontana ny herinandro lasa teo. Fantatra fa efa voasambotra ankehitriny ilay lehilahy tompon'antoka tamin'ny fampelezana intsao iny ranonambaran'ny tompon'andraikitra iray teo anivon'ny sampana miady amin'ny eloka behivavy mikasika izay fa nilezana vaovao tsy marina izay indrindra dia nanamafy ny ministry ny serasera androany fa hofongorona tsirairay avokoa ireo papielitsao amin'ireny tambazotra sosialy ireny ka miteraka fikorotanana eto amin'ny firenena ny antsipiriam-baovao ary etony Sonia Andrenirina sy Kasambola-Manana. Taorian'ny fikarohana sy ny fanadiadiana nataon'ireo mpitandro filaminana fantatra fa voasambotra ankehitriny ilay lehilahy tompon'antoka tamin'ny fampielezana ilay tsao momba ny vaksin'ny pesta ny herinandro lasa teo izay niteraka korontana teto Andrenivohitra efa mandeha ny famotorana azy ankehitriny tsy mbola voafaritra kosa hoe rahoviana no hiakatra fampanoavana ny tenany. Androany mbola namerina nampatsiahany ministry ny serasera fa melohy ny lalàna ny fampielezana tsao izay manakorotana ny filaminam-bahoaka. Tsy azo ekena intsono izy ny fisiny ireny compte fake mampiely tsao amin'ny Facebook sy tambazotra sosialy isan-karazany ireny. Sady manimba ny tontolo ny asa fanaovan-gazety no manakorotana saim-bahoaka fotsiny. Manoloan'izany nanamafy ny tenany fa hofongorona ary hojonoana tsirairay avokoa ireo mpampiely tsao amin'ireny tambazotra sosialy ireny manomboka izao. Tsy maintsy trakena ireo rehetra mpamody sy mpanafitra mpifangarana amin'ny Facebook eo. Na izy. Tsy maintsy trakena mba tsy hitoavasika amin'izany. Zay ny antom-pisiny fotoana fanjakana zany. Zay ny antom-pisiny eo. Ka raha ohatra ka mitrakesika zay rehefa aveo hoe contrôler Facebook manao censure tsy maninona tsy mampantetrôle zany na lazaina zany. Hoe mpamakitra azy tsika raha koa. Quando essa quando é dito quando se mira janna e o fanakitana fakarana Facebook io amkasakaso mira janna. Nanantanteraka valandresaka ho an'ny mpanao gazety io maraina io tety amin'ny foibe ny tety nanisany androany ny ministry ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny androm-panjakana. Fa toyan'izay vaovao izay hatrany dia anisany koa fantatra manomboka izao fa anisany noresahan'ny ministry ny serasera nandritra ny fiaonany tamin'ny mpanao gazety androany ny mikasika ny fanomezana karatra mahamatianina ho an'ny mpanao gazety. Maro loatra ireo olona misandoka ho mpanao gazety ankehitriny izay manimba ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety no io dia nanangana komity manokana ny ministera ahafahana mandrafitra ny lisitra ireo mpanao gazety matianina ary amperinasa tokoa. Miisa roa ny sivana napetraky ny ministera hanavahana ny tena mpanao gazety amin'ireo mpisandoka. Voalohany ireo mpanao gazety nivoaka tamina sekoly ambony manofana ho mpanao gazety. Ekena ihany koa ireo mpanao gazety tsy manana diplôma momba izany saingy efa niasa teo amin'ny sehatry ny asa fanaovan-gazety nandritra ny telo taona. Isy mihitsy ny fitsiriana eny fotony na ny contrôle physique ho atao manerana ny nosy hanamarinana fa tena mpanao gazety tokoa. Tsy ahivina fa tapitra amin'ny volana desambra ho avy io ny fepitaona farany ahafahana mampiasa ireo karatra matianina maha-mpanao gazety teo aloha. Analaka dokam-barotra isika hiverina eto afaka fotoana fohy.
Tsoranao mbola miaraka aminay izy amin'izao takariva izao anohy ny fandaharana isika ijerindray ny actu. Vaovao mafaly, vaovaon'ny kolotsaina, lasa ny Shaina mpanakanto malagasy ny amboaran'ny mpanakanto vao misonitra aty Afrika. Nandritra ny fifaninanana Afrimana ny All African Music Awards 2017 no nahazoany izany. Nambara fa tsy mora vao mahazo zavatra tsara ny niatrehan'ny Shaina izay fifaninanana izay sy ny hafaliany taoriny nahazoany amboara ary no entiny miarso rojo ravaka sy misy sarazafinjatovo aminao. Tamin'ny alalan'ity sanganasany mitondra ny lohateny hoe Respiti no nandrombahany Shaina ny amboaran'ny mpanakanto vao misonitra aty Afrika nandritra ilay fifaninanana Afrima na ny All African Music Awards 2017 izay mikendry indrindra ny fampiroboroboana ny talentan'ny mpanakanto aty amin'ny continent africain. Nanao ahoana ary ny niatrehan'ny Shaina izay fifaninanana tany Lagos, Nigeria izay. Manazava izany ity rakitsary navoakany tamin'ny tambazotra sosialy ity. Fitaintainana tsy maintsy misy satria ny olona fifaninana tsy olona vao nanomboka tagnatin'ny mozika na hoe olona mantamanta fa olona efa manana traike fa manana mpagnaraka maro be. Tsy mora vao mahazo zavatra tsara hoy Shaina raha ny tantara ny olana nosetrain'izy ireo. Anisan'izany ohatra ny fahasarotana teo amin'ny fakana viza na ny antota taratasy ilaina amin'ny fivahinianana any ivelany. Saingina teo azany olana nankahery ny ekipan'ny Maku ny fanoana ny mpankafy. Efa saika tsy lasa taty zahay teo fangalana viza nanano sarotra koa satria nandany adiny 3 zahay vezivezy agnatin'ny aéroport amin'ny fikarakarana ny viza. Ny antony tsy nankivane raha egninay fô izy io valaka zay mety efa nikotraka fa anareo ambadika io mizaha io magnano zay mamarobe io dia zay no hery tanjaka. Natolotra nandritra ny famaranana ny Afrima 2012 omaly 12 Novambra ny fankasitrahana ireo mpanakanto mendrika izany. Anisan'ny namiratra Shaina ka nahazo ny amboara révélation de l'année. Ho an'ity mpanakanto ity fisokafan'ny lalana vaovao eo amin'ny tontolon'ny mozika sy ny zavakanto ny nandrombahany io amboara io. Amboara izay sokajiny ho an'i Madagasikara fa tsy ho azy irery ihany akory. Satra betsaka n'olo jiaby natoky nanampinoagna ary tsy nikely fotoagna sy fandavantegna ny fidy any Shaina, ny fidy any Madagasikara. Satra betsaka ny olo jiaby nagnampy, satra betsaka ny fitondram-panjakana, satra betsaka ny namagna, ny havagna. Zany dika fa asika fandresegna, asika ny fandresegna, asika ny fandrekegna. Mbola miarapa ny Shaina trany isika eto amin'ny Le JT. Vaovao hafa kosa indray dia mitasika ny fitateram-bahoaka. Finavinaina anomboka amin'ny taona 2024 ny tetikasa izay isan'ny Omaveta ny famerenana fitsiriana ireo taxi be sy fiarakaretsaka eto an-drenivohitra. Tafiakatra mahery ny 30 isan'andro ireo mpamily fiara fitateram-bahoaka manantona ny Omaveta etsy Ampasapito. Ny ny fanatanterahana ny fitsiriana ny fiara no antondian'izy ireo. Miora Miaranjatovo sy Doda Rajarinjato no mitatitra ny Antsiprian'izay. Manatsara sy mampafantatra bebe kokoa ny mikasika ny antom-pisiny ny Omaveta ankehitriny. Miparitaka ny resaka mandrisa ny fandraisany ity orinasa ity ny famerenana fitsiriana na contre-visite. Nodisoan'izy ireo ohatra ny feony ely fa izy fiara vaovao hiditra ho solon'ireo taxi be sy fiarakaretsaka efa ratsy eto amintsika. Iarovana an'ireo taxi ireo, taxi matianina ny resahako neto. Taxi ara-dalàna, iarovana ireo taxi zay ara-dalàna.
mba tsisy very asa de tsoriky fa tsy marina ny fisiny zany hoe tomobile fiarakodia entina ampidiriny eto Antananarivo ka anao taxi. Fanatsarana ireo fiarakodia mitatitra ny vahoaka no andraikitra izy ireo, mitsirika ireo fiara ary manome sosikevitra amin'ny mety hanamboarana izany. Amin'izao fotoana izao, mahery ny 3 isan'andro ireo mpamily mandalo manadiady mivantana. De efa misy maro izy ireo tonga ety mizatra mijery sy manadiady inona ny eo mavety de ahoana le fitaovana eo ampiasaina eto amin'ny eo mavety. De tena mandalo amin'ny station izy mahatsapa sy ny hoe ny antony tena ilana le fitaovana sy anina izy de tena tonga izy de afapo tena ilainy tena mahasoa zany le tetikasa miaraka amin'ny eo mavety. Fantatra fa amin'ny taona 2024 no anombohana ny tetikasa ahafahan'ny eo mavety mamberina ny fitsiriana ireo taxi sy taxi be eto amintsika. Misokatra ho an'ireo te hanadiady hatrany anefa ny ety ho hiatrany ny tale jeneraly ny eo mavety. Etsy ankilan'izay dia mbola maminavina ny tokona hatrany ireo fikambanana taxi tsy manaiky ny fandraisany ity orinasa ity ny famerenana ny contre-visite. Fataoriny ny fivoriana sy ny fanambarana nataon'ny syndicat-ny mpiasan'ny JIRAMA dia namalizany ihany koa ny ministeran'ny Angovo. Lavin'ny ministry ny Angovo ny filazana fa isy fandroana faobe ho atao eny anivon'ny JIRAMA no amafisiny kosa nefa fa tsy maintsy atao ny fanarenana ny orinasa JIRAMA mitatitra ny resaka ny fanaovana tamin'ny miaso rojaravaka sy misy arazafinjatovo. Anisan'ny ompanan'ny fivoriana nataon'ny syndicat-ny mpiasan'ny JIRAMA ny farany herinandro teo ny fandroana mpiasa tsy ara-dalàna ka nangatan'izy ireo fiaonana tamin'ny tale jeneraly ny JIRAMA. Nandeha hevitra mikasika izay indrindra androany ny ministry ny Angovo ary nanambara fa tsy marina ny filazana fa isy ny fandroana faobe eo anivon'ny JIRAMA. Any fanjakana 100% io orinasa io izy ka tsy ahina omena tantaniny tsy miankina. Saingy no amafisiny anefa fa tsy maintsy atao ny fanarenana ny JIRAMA ary tafiditra ao anatin'izay ny fanoloana ireo mpitantana sasany. Volana tokana ho an'ny momba mpiasa ao anatin'ny teti-bolan'ny JIRAMA zany sy ny kirakirain'ny JIRAMA isan'andro dia tsy misy 100 akory. Dikan'izany raha fanarenana ny JIRAMA ny resahana dia tsy misy resaka piasa mihitsy resahana ao anatiny eo. Fanarenana ny amin'ny hoe resaka piasa dia hoe fanomezana fiofanana azy ireo sy ny fanoloana n'ireo mpitantana ao amin'ny JIRAMA izay amin'ny alalan'ny recrutement appel candidature. Nasian'ny ministry ny rano sy ny Angovo teny ihany koa ny fitakinana nataon'ny mpiasan'ny SAMVA. Niaiky ny ministra fa mafy ny asa sahan'izy ireo ka nambarany fa efa nekena ny andoavana feno ilay karama 10,000 sy 2 hetsy ariary. Fa rehefa nekena kosa io dia nisy zavatra miforona hafa indray hoe raisy mpiasa raikitra izahay avereny ny mpitantana teo aloha sy sisa. Vahaolana trano ny fifampiresahana hoy ny ministry ny Angovo sy ny rano. Raha nanentana ny mpiasa ny SAMVA iverina andray ny asany indray rehefa nanatsahatra izany nandritra ny 2 andro teo zay. Vahaolana trano ny fifampiresahana hoy ny ministry ny Angovo sy ny rano raha nanentana ny mpiasa ny SAMVA iverina andray ny asany indray rehefa nanatsahatra ny fandrofana fako teto Antananarivo renivohitra nandritra ny 2 andro teo zay. Eo amin'ny sehatry ny fandrarana sy ny famoronana kosa indray. Ny tsy fahalalan'ny olona ireo tombotsoa azo amin'ny fiarovana ireo marika na vokatra noforony no antony mbola mamparisarisa ireo tompona orinasa na olon-tsotra mandrakitra izany eny amin'ny OMAPI hatreto. Araka ny nambaran'ny tale teknika eo anivon'ity sapandrara ity tamin'ny Sonia Andrenirina sy kasambola manana androany. Na eo aza nefa izany dia nitombony isan'ireo olona tonga nanantona ny OMAPI tato anatin'ny 3 taona fanadiadiana vetrany. Ankoatra ny fiarovana ny zon'ny mpamorona dia tombony azo amin'ny fandraiketana ireo marika na vokatra noforonina eny anivon'ny OMAPI ihany koa ny fahafahana miady amin'ny osika. Rehefa voarakitra eny anivon'ity sapandrara ity ny marika iray azo enjehiny lalàna ireo izay mini manao dika mitovy amin'izany. Mbola vitsy anefa hatreto ireo manao izany noho ny tsy fahalalana ireo tombotsoa ireo. Vokatry ny fanentanana samihafa nataon'ny OMAPI kosa tato anatin'ny 3 taona
dia nitombo ny isan'ireo olon-tsotra na orinasa tonga nanantony ity sampandraraha ity ary nanao ny fandraiketan'ireo marika na vokatra noforoniny. Ao anatin'izay ezaka fanentanana izay indrindra dia nisy ny atrikasa fampahafantaran'ireo tompon'andraikitra isamparitra momba ny CATI na ny Centre d'appui à la technologie et à l'innovation androany. Maro lafo le izy. Ohatra ho an'ny mpandraraha ahafahany manana mahita teknôlôjia vaovao izay azo trandrahana tsara eto Madagasikara, manatsara ny asany zany ary mampitatra ny asany. Ho an'ny mpikaroka indray satria tsisy firenena androso raha tsy boroborobo amin'ny fikarohana dia manome lalana vaovao andry zareo, manome fahalalana vaovao andry zareo mba tsy hanomboka izay zavatra efa nataony olona izy fa miexploiter kosa zavatra efa nataony olona mba hanitatra an'ilay resaka fikarohana zany. Marihana fa maharitra efatrandro ny atrikasaka entina maranana izany ny fitsidihana ny CATI etsy amin'ny politeknika ny Votovorona. Fa mbola malalaka ny sehatry ny fandrarahana eo amin'ny tontolon'ny fambolena sy ny fiompiana eto Madagasikara. Sehatra izay tsy mbola mahasarika vehivavy loatra nefa any amin'ny tontolon'ny varotra sy ny famoronana tetikasa manokana no tena imason'ireo mpandraraha vehivavy eto amintsika. Anatin'ny herinandro ny fandrarahana iraisam-pirenena manomboka androany dia famporisihana ny tanora sy ny vehivavy hiditra eo amin'ireo sehatra mbola tsy be mpitrandraka no tanjon'ny tompon'andraikitra nanatrika ny fanokafana teny Anosy Miora Mianjato sy Doda Ranjaranjato. Tanora sy vehivavy latsaky ny 5-30 taona avokoa ny roa pately ny ponety Madagasikara. Mbola anatin'ny fandrarahana arabaritra avokoa nefa ny akamaroan'ireo vehivavy mpandraraha ireo. Mibahan-toerana ihany koa ny tontolon'ny asa tanana. Betsaka amin'ireo sehatra ireo anefa no mbola tsy ara-dalàna avokoa. Dia ny resaka fambolena, izany hoe ny agribusiness zany tena anisany sehatra izay afaka tena hoe exploiter ny vehivavy eto amintsika. Moa ao koa ny resaka artisanat zao tiany olona be mihitsy ny vokatra avy eto Madagasikara fa mila mampianatra kely fotsiny an'ilay vehivavy eto amintsika mba hampiakatra an'ilay kalitaon'ny zavatra vokariny dia afaka atsika se positionner ohatra hoe amin'ny resaka artisanat de luxe. Tokony ho fantatry ny tanora diain'izy ireo any amin'ny ambaratonga ambony ny hoe fandrarahana marina. Raha vitako manana diplôma, inona afaka ataoko rehefa avy eo manangana orinasa ho anahy manokana ne afaka atao fa tsy voatery miasa ny amin'ny orinasa efa misy. Izany ny antom-pisian'ny herinandro ny fandrarahana atao eto amintsika isan-taona. Isy ny famelabelaran-kevitra andraisan'ireo manam-pahaizana isan-tsokajiny anjara. Manampy izay, ny torolalana omena ireo izay rehetra maniry roso amin'ny sehatry ny fandrarahana eto amintsika. Fa ny ivelany kosa nitrangana horohorontany mahery vaika tao Irak ho Malial. 720 sy 300 ireo namony ainy ary mahery ny 500 sy 400 ireo maratra. Mbola mitoy kosa ny fikarohana amin'izao fotoana izao. Nahatratra 7.3 amin'ny fandrefesana Richter ny tanjaky ny horohorontany nahazo an'i Irak sy Iran Malial. Côté iranien, au moins 328 morts ont été comptabilisés selon la télévision d'État. Tamin'ny enora sasany ariva ora any an-toerana no trangan'ny horohorontany. Ariva no nisehony lozaka nanansarotra ny fivoahany ankamaroan'ny mponina tao an-tranony. Tsy tonga rahateo ny sampana mpamonjy voana raha tsy ora iray taty aoriana. Sy mba tao anatin'ny fotoana fony ankamaroan'ireo foto-drafitrasa ilain'ny mponina tao an-toerana. Raha ny salanisa farany, 720 sy 300 ny fitambarandreo namony ainy tao Iran sy Irak. Mahery ny 500 sy 400 ireo maratra. Manaraka fitsaboana eny amin'ireo hopitaly lehibe any an-toerana amin'izao fotoana. Tonga hatrany Bagdad sy Turquie ny tanjaka ilay horohorontany. Miezaka mizara rano fisotro madio sy lay ho an'ireo olona an-tapitrisany tsy manan-kialofana ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao. Fa ny Frantsa indray roa taona androany izay no nitrangan'ny fanafiana seho tao Paris sy tao Sanny. Fanafiana ny fanesika nahafatesana olona manodidina ny 300 tao amina kianja filalaovam-baolina sy trano fisakafoana iray tany an-toerana. Tonga teny an-toerana ary nanome voninahitra azy ireo androany filoha frantsay Emmanuel Macron.
13 novambra 2024 andro manatantara ho an'ny La Frantsa tamin'ny fotoana io mantsy no nitrangana fanafiana ny fanesa tao Paris sy Saint-Denis tao amin'ny Stade de France tany fanafiana voalohany nanatrika ny lalao tamin'izany ny filoha frantsay teo aloha dia François Hollande ny fanafiana faharoa tany amin'ireo toeram-pisakafoana tao Saint-Denis mahery ny 30 ireo olona maty vokatra izany ary 13 ireo naratra tonga teto amin'ny Stade de France araka izany Emmanuel Macron sy ireo mpiara-miasa aminy androany maraina nanome voninahitra ireo niarambona tamin'izany fotoana. Terrorisme sur ce lieu le soir du 13 novembre 2015. Niroso tamin'ny fanaterana fehezam-boninkazo teo amin'ny takela-by izy ireo nanokana minitra fohy anginana rahateo ahatsiarovana ireo frantsay namony ainy tamin'ny 13 novambra 2024. Mbola hiaraka anolotra aminao ny zanam-pandaharana manaraka aorian'ny dokam-barotra ny tenako sy Pierre Razafatra manana indreto ny lohateny amin'izany. Ny akony tanterana ny farany herinandro teo azy izany hoe niseho niarana tamin'ny Jackson Boys no entiny Rina Andriamalala sy Anjara Kotonorainy. Ny fanabeazanaizana ho an'ny lehilahy izay kosa no fanontaniana napetraka tamin'ireo sendra ny mpanao gazetinay tao anatin'ny Oyanao. Fonja iray izay sady taizanany ankizin'ireo gadra sy ireo mpiasa ao an-toerana izay kosa no arahanao anatin'ny hafakely. Ireo indray izany no miandro anao aoriana ireto dokam-barotra ireto dia aza misaraka aminay ary. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao tonga soa indray atao anatin'ny tapany faharoa eto amin'ny Le JT hatrany anaraka ireo zanam-pandaharana efa nambara taminao isika ny insolite ny Oyanao ary ny Ako. Ary dia notanterana ny farany herinandro teo niseho niarana tamin'ny Jackson Boys entina hanamariana niseho hommage inédit à Michael Jackson nanatrika izany Irina Andriamalala sy Anjara Kotonorainy eo ihany koa niseho filatroana niarana tamin'ny Ella Agency. Efa manomboka miverina tsikelikely ny fety aman-danonina maro isan-karazany eto an-drenivohitra. Notanterana ny asabotsy teo niseho hommage inédit à Michael Jackson niarana tamin'ny Jackson Boys izay tokony natao iray volana izay somary mafimafy ny fanomanana. Raha ny fahitako azy aloha dia nahomby ilay fandetanana satria azo lazaina hoe tao amin'ilay napoizana ihany hatreto namaly ny antso fa satria hoe tia moa izany hoe amin'ilay fanombohan'ilay hommage dia natao tamin'ny toerana kelikely nefa ara-teknika izany tena mety amin'ilay zavatra aseho anay. Araka ny lohateny niseho dia nentina natsiarovana ilay mpanjakan'ny pop niseho. Rehefa miakatsehatra toy izao ny Jackson Boys dia apetraka izy ireo hatrany ny hitazomana fitafy sy ireo pitsopitsony nampiavaka ny Michael Jackson. Noho izany indrindra maro ny fitafy omanina rehefa hanao so tahaka izao ny Jackson Boys. Akanjo anaovany amin'ny Billie Jean ity dia raha hitantsika na ny clipny Michael Jackson anaovany azy dia ohatr'izao mihitsy anaovany azy. Ity izao le gant anaovany aminy ity dia ity koa izao ohatra izao ity izao ambady ity izao le blouson anaovany amin'ny bady iny. Fandraisan'ny maro ihany koa ny fahafantarana hoe izy ilay milalao ny toeran'ny Michael Jackson ao anatin'ny tarika. Tsy izy izany fa mandresy 7 taona izay izy no lalao ity toerana ity ary efa 10 taona no niainana izany. Tena efa passion hatramin'ny fahakely efa 7 taona izay no nandeha an'ity Michael Jackson ity. Tsy nanano sarotra azy ny nandray ny toerana noho ilay fitiavana efa tao anatiny.
manasarotra ihany ka ohatrany zavatra rehetra misy mahasarotra misy mora fa amin'ny ankapobeny aloha sarotra fa rehefa atao ampitiavana ilay izy dia vita foana. Manamarika ny Michael Jackson ihany koa ny dia sady mpihira izy no mpandihy no mpamorona hainy mandresy ny ekipany ny mamelona ireny dia ireny. Marina tamin'izao fa mbola hitohy ny fahatsiarovana ny Michael Jackson ary mbola hitohy hatrany ny fanandratana avo ny pop. Manamarika ny fiarahamonina misy amintsika amin'izao fotoana izao ihany koa ny fanatanterahana ny filatroana maro ireo agence miforona. Ny événement androany zany dia grand casting nomena ny lohateny mihitsy satria ny ezahana na mitedavana conception hafa kely mihitsy zany ialantsika amin'ilay mahazatra hoe milahatra ilay ankizy dia miditra tsirairay eo dia mandeha mivoaka fa hoentina zany mianime sy manala ny stress n'ilay ankizy mihitsy zany reny animation hitantsika reny misy chorégraphie misy mpihira misy jury famatianina tonga eo zay ny tena atao anatin'ity grand casting ity zany hoe animation maro isan-karazany. Mandray anjara amin'izany avokoa na ny zaza na ny tanora. Iray amin'ireo tanora liana amin'ireny Gary sambany izy no nanao hetsika toy izao saingy manana ny fomba mampiavaka azy izy. Dia izaho tia lamaody hatramin'izay dia tsy zavatra nataoko koa zany hatramin'izay DJ producer izay no tena asako dia izaho koa tia lamaody hatramin'izay dia nasarika anaty tena nanao an'ilay izy zany hitako tao amin'ny FB foana ilay izy dia ohatrany hitako foana dia hoy izaho hoe ahoana ro atiny ohatrany hitako foana dia mba nandray anjara tamin'ilay izy satria mba tia lamaody. Tanjona anatin'ny hetsika ny anome fahafahana ny tanora malagasy ho maty ihany eo amin'ny asany. Miresaka an'izay hoe hoaiza ireo ankizy ireo mazava ho azy misy ny grand casting ary olona efa matianina sy manatran-kefa no miandraikitra ny fitsarana azy ireo ao ambadika eo dia aoriana n'ity grand casting ity dia misy ny dépouillement zany hoe sy vanina mihitsy zany ireo ankizy 500 ireo ka arakaraky ny fahaizany ankizy ny isan'ny ankizy ho raisina ao anatin'izay satria ao anatin'izay resaka manikina zay zao ohatra dia misy ny endrika sy ny bika tsaraina misy ny ihany koa nefa ny culture générale sy niveau intellectuel izay tsy maintsy antaneny ireo mpitsara ary arakaraky ny fomba malin'ireo ankizy ireo ihany no ahitana hoe tafakatra izy na tsy admis ao anatin'ny LHNC Madagascar. Tanora manodidina ny 300 no nandray anjara tamin'ny hetsika. Ie, misy tokoa ireo ankizy izay tena efa manana ataontsika hoe le potentiel resahako teo amin'io filière anankiray na mannequinat io. Mbola tsy afaka hiteny moa zany zao hoe efa nisy ve ny voaray tamin'ny le fanombohana teo satria tsy maintsy atambatra amin'ilay androany zany zay rehetra dia eo zany ny agence sy ny mpiara-miasa amin'ny rehetra no manapaka hoe ireto no ankizy afaka raisina manana an'ilay fahafahana sy ny fahavonona nanao an'izay asa zay. Mba afaka batainao hoe jiro ambaninao io dia mitodika ery amin'ny publika ary ianao dia midinao io jiro tsy fantatro publika ireo io mandeha inona tsy zavatra ianao anatin'io jiro fa ianao manazava anazy dia milaza ny prix ataovy izay vidianandreo olona anankiray fotsiny amin'ireo bataina dia mitodika ery amin'ny publika ary dia miteny mafy. Tonga indray zany jiro vaovao izay
misy miainy ny fanontaniako dia zao ny olona anao animation raha tokony izy no enonandry loatra satria matetika misy hoe fabafynareo miaraka fe anao rehefa miteny tsisy miaino mihitsy le toetra zay hoe hitanao mara-piarahamonina fa ao tsara ao aminao le ara izay mahakasika ireny hetsika ireny amin'ny fotoana isika aroso aminao indray ny oy ianao. Ireo lehilahy indray no resahana ao anatin'ity ho ianao ity satria dia ny fanabeazanaizana ho an'izy ireo no nanontaniana ireo sendra ny mpanao gazetinay atao anatin'ity ho ianao tamin'ity androany ity. Ahoana aminao raha hoe lehilahy no manao fanabeazanaizana? Tsy mety amina? Tsy mety angamba izany amin'ny maha-olombelona antsika aloha. Ça dépendre amin'ilay olona ihany aloha raha ny tena izy ohatrany tsy dia mahavatana loatra ilay lehilahy manao fanabeazanaizana fa tsara amin'ny vehivavy ihany na vehivavy ohatrany tsy dia tsara koa manao ilay fanabeazanaizana misy effet secondaire amin'ny vehivavy ilay izy. Avava ihany tsy vehivavy avy manao an'iny. Tsy hitako izay ho ambara. Tena ohatrany raha amin'ny eritreritako manokana aloha ny tsy mety zany. Ianao fotsiny efa tsy te hiteraka ianao dia tsy tokony ianao zavatsava zany. Fa vehivavy zany tena hoe angasana raha ohatra hoe izy manao fanabeazana fa raha aminahy tsy mety amiko zany. Tena ohatrany tsy haiko tsy haiko mihitsy. Tsy mety amiko. Anjary lany ny taranako. Raha arakaraka aloha samy manana ny heritreritany raha ohatrana aloha zany dia ohatrany hoe vehivavy aloha zany tokony manao fanabeazana satria amin'ilay mahavehivavy azy amin'ilay nareo sola afaka anao ohatr'izany amin'ilay firaisana. Inona avy ny karazana fanabeazanaizana fantatrao? Tsy ary misy fantako. Fampiasana protecteur plus dia pile plan dia le atsofoka amin'ny sandry dia izay ny aloha ngamana tsy haiko. Tsy mahafantatra. Mbola tsy nahita vehivavy ihany zao ny hitako manao fanabeazanaizana. Manao kapoty koa raha ohatra na fanabeazanaizana mety zany. Karazana fanabeazanaizana mampiasa fimailo izay ihany izy. Tena tsy haiko. Ohatra hoe mitsindrona tsy zay ohatrany hoe mitsindrona fotsiny mitsindrona ohatrany ohatran'ireny mitsindrona tsy miteraka ireny. Mahakasika an'iny asa misy fanazavana hoentina manamarika izay satria dia andro iraisam-pirenena ho an'ny vasectomie androany sy ny vasectomie moa dia ny fanamombana ny lehilahy mba ho na ho fanabeazanaizana na ho fitsinjovana ny fahasalamany izay ny fomba fanehoany ny lehilahy ny ankabeazan'ny lehilahy ny fahitany izay hoe fanabeazanaizana izay. Ndaorintsika hanaraka indray ny insolite. Entina ho milon ianao anatin'ity insolita ity satria dia fonja iray izay sady hitaizana ny ankiziny ireo gadra sy ireo mpiasa ao an-toerana zany no entina aminao ao anatin'ity insolita ity. Malalaka tsara ity fonja iray ao milon ity. Antony nandrisika ireo tompon'andraikitra hanokatra crèche hitaizana ny zanak'ireo gadra sy ireo mpiasa ato. Quindi ci è sembrato veramente originale. Hevitra mety ary hafakely izao. Ny ifangaroandreo ankizy no tanjona amin'izany ary ampisaraka ny rindrina misy eo amin'izy ireo sy ny ray aman-dreniny. Tsy mbola nisy hatr'izay izao hevitra izao, izay no afatra tiana iampitaina. Questa diciamo miscellanea, questa non differenziare tra bambini che poi ci sembra. Nanahirana ireo mpiasa tao amin'ity fonja ity izao tamin'ny voalohany, saingy zatra ihany izy ireo taty aoriana. Quello del reinserimento sociale. Sapako nanomboka niasako tato amin'ity fonja ity ny ilaina ny figadrana. Tsy inona izany fa ny famerenana indray ireo voafonja ireo amin'ny fiarahamonina. Per quello che hanno fatto. Amin'izao fotoana arriveny eo ireo ankizy tonga ato amin'ity toeram-pigadrana ato Milan ity.
mamarana fotoana ary tsika ijery avy hatrany ny mety ho toetrany andro. Ny mety ho toetrany andro ho an'ny voavinavina moa zany ho an'ny tontolo andro ny talata fa 14 ny volana novambra ho avy izao dia ho avy indray ny orana raha eto Antananarivo Antsirabe Toamasina ary any Fianaratsoa any dia isy izay orana izay raha ho an'ny ampovoantany sy ny faritra Atsinanana ny any avaratra any Antsiranana ihany koa dia isy ny orana Tandrivindraona izay vinavinaina any Manjanga dia ifandimby ny rahona sy ny masoandro ary balika tanteraka izany masoandro izany any amin'ny faritra Toliariny ny maripana ambony izay hitantsika dia ny Toliara 12 degré tahaka izay ihany koa ny any Antsiranana antitidina ny 14 hatramin'ny 17 degré eo ny maripana ambany indrindra eto Antananarivo sy Antsirabe izany ny efatra mahery 7:20 minitra maraina no hiposaka ny masoandro ary lentika amin'ny 9 mahery 4 minitra. Tonga eto amin'ny fiafaran'ny fotoana isika misaotranao nanaraka nay hatramin'izao ora izao mbola mitoetrana nefa ny fandaharana eto amin'ny Dreaming fa ny logité no manome fotoananao raha pitso eto amin'ny fahitalavitra ankafizinao hatrany. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Le JT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Falery Vambandi, Villa Prado Antanimena. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Efa misy eny ampivarotra ny vovo-dronono amin'ny sachet. Top Lee, tena top. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny Le JT. Tena manadio be mihitsy. Manarany Le JT miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovana.